Hiresaka an'ity ekipan'i Ravalomanana ity aho zany. Bandy ao amin'ny Timon izy io, mipetraka ao France. Dia jerenareo amin'izao ny inona moa zany attaque personnelle ataony tamiko a. Resahany ny inona moa zany hoe za andevo a, resahany ny tarehako a, ny inona moa zany attaque personnelle sur le physique a, resahany ny fananana ny fiara zany, aminy zany fananana fiara zany a signe extérieur de richesse. Zay zany ahafahana mandrefy ny fananan'olona anankiray vola, manana fiara tsara. Olona mba mipetraka andafy izy io a, de zay ny niveau-ny. De inona koa zavatra niresahany teo, hoe asako mpanasa vilia. Zany hoe ny tiako tenenina de izao, tena tsy ampoiziko mihitsy hoe misy olona mba andafy any a, de tena mbola ambany niveau be, tena ambany niveau, ambany niveau. Resaka politika ny resaka a, ny zavatra teneniko a de tsotra, hoe TIM inona moa zany milaza fa parti politique fa tsy manana idéologie akory. Zany idéologie zany a, ohatra ny any Amerika, any États-Unis a, de misy ny démocrate, misy ny républicain. Any Allemagne misy ny CDU, misy ny travailliste. Any France misy ny inona moa zany ny extrême droite, Front National, misy extrême gauche, socialiste, mouvement En Marche, Modem. De zay zany idéologie eo miditra parti anao, de misy idéologie a, de en fonction am'izay idéologie politique anao zay a no anaovanao programme ampandrosoana. Raha ohatra socialiste ianao a, de programme socialiste no entinao, na communiste ianao, zay le izy. Fa ny TIM tsisy idéologie a, tsisy a inona moa zany programme bien entendu, fa de fanompoana Ravalomanana mianakaviny eo zany ny zava-misy, zava-marina. Ka raha ohatra manana argument izy, raha misy atidoha izy a, raha olona nianatra izy a, de zay argument zay no toeriny hoe tsy marina zany fotsy fa zao. Fa ny zavatra lazaiko to de hoe Ravalomanana grand Manitou anatina parti politique anankiray mantsy, de misy ny leader, de misy fifidianana any interne ao, misy mandat koa zany io zavatra io a, de mifidy ny membre ny parti rehetrarehetra hoe iza ny atao leader ny ianina. Fa amy TIM, Ravalomanana jusqu'à izy maty re Ravalomanana, tsisy adievy, tsisy nihina, fa olo anankiray zany hoe atoko manompo an-dRavalomanana sy ny fianakaviany. Ka raha Ravalomanana ao amy TIM mametraka ben'ny tanàna, de ny vadiny no apetraka ben'ny tanàna, vita ny ben'ny tanàna, de ilatsaka président i Ravalomanana, tsy lany a, rehefa tsy lany de andady ary amin'ny inona moa zany hiditra amy ben'ny tanàna reny indray, tsy navelan'olona hilatsaka satria be de be ny casserole ambadika ao a. De rehefa tsy avelan'olona hilatsaka, de tsy mba misy mihitsy mba dinika ao anatin'le parti hoe rehefa tsy afaka milatsaka Ravalomanana, de tadiavan'olona membre en parti, zanany ihany tsy maintsy apetraka eo ny zanany. De zany hoe antoko zany anoana ny izy mianakavy fotsiny, de tsisy afaka mba miteny ao zany a, mba manolo-kevitra hoe zao ny hevitra. Isy anankiray mba niteny zavatra sur scène, fa tena tonga de mitsiny Ravalomanana hoe zany tompony antoko fa tsy alahy nataony alahy le olo olon-dehibe a, alana baraka mason'olo eo, satria itony olo tony atao anompo fotsiny, atao anompo fotsiny reo, atao andromo fotsiny reo a. Io zao de hiady aman'olona irena rehetrarehetra reny. Ka ny zavatra zao a de tena tsy izy mihitsy e, tsy izy mihitsy, satria ny olona efa mba 2026 any am'izao fotoana zao a, de tokony ady hevitra. Gagy nareo mahita ny Siteny mandray tanana ny Tinoka Roberto, normal be zany, satria hevitra politika, fa ino moa zany idéologie no entina, de afaka miresaka, afaka miaraka misakafo, fa tsy mitovy ny hevitra, fa tsy famono faty. Ka raha olona tsy misaina ohatry an'itony, olona misaina vody ohatry itony a, de hiady aman'olona resaka politika. De zay no mahatonga tamy 2002 a, de faty olona mikararana injehina daholo zay ino moa zany izy partisan ny Ratsiraka. Tonga koa ny 2009, de faty olona mikararana koa ein. De isaky ny misy fiovana zany a, filoha zany a, de fanenjika, fanagada, fanenjika, fanagada, zay foana le Malagasy, satria olona fanatique ohatran'itony no anatiny eo. Io tsy afaka misaina mihitsy, tsy manana argument mihitsy izy io, afa-tsy attaque personnelle. De ny zavatra noteneniny ato a, de inona moa zany, za lazainy fa mpikaramanady, mpikaramanadin'i Andry Rajoelina. Rajoelina hono mandoa vola anah, mahatonga anah manao zavatra rehetra io. Za zao de efa calomnie zao zany a, denigrement zany a. Diffamation. Azoko atao mitory an, fa za tsy anjera tena amin'olo ry tony e. Tena mba elaela any zalahy reo tandafy fa de tena mitovitovy ihany e. Na le anakiray le bulldozer ary ara de ohatr'izao sady akama an'ity nge i madame bulldozer e. An, de tena gaga aho hoe aty andafy le olona de mbola any. De ato izy miresaka hoe manao lohan'andevo hono an, lohan'andevo an, io. No nandevo a vokarama any de arakaraka tarehy voajavatra, dikany arakaraka tarehy voajavatra teniteneny zany hoe za zany ratsy, zany hoe attaque personnel sur le physique zay ny ataony eo, de ny inona moa zany ny tomobile hono tokony tomobile raha manambola raha inona moa zany miseho milay hono nefa ny tomobile occasion a zay ny teneniny eto, zany hoe zany aminy zany izy efa aty andafy Dia mbola ny fiara no andrefesana ny inona moa zany ny fananan'olona anakiray satria izy hono manana tôbila izy mbola manana moto zay raha zany le toe-tsaina tena aty am-paladia am-paladia mbola signe d'extérieur, signe extérieur de richesse no mbola bahanana tsy haiko iza loatra no vadin'le bandy io fa tena gaga aho hoe ohatr'izany ve le niveau de nefany an. Any lasa hoe mpanasa vilia hono an! Fantatrareo tsara fa tsy mpanasa vilia fa io tsy mahafantatra an'izany, tsy zavatra fantany izany fa attaquer-na amin'ny asako aho, attaquer-na amin'ny tarehako aho, attaquer-na amin'ny hoe andevo aho, amin'ny filazanana, attaquer-na amin'ny inona moa izany ny fari-piainana, izany ny olona ohatran'itony. Aiza moa ilay ndry teo? Ah. Bogosy be hono izy io, zay ny soratany ao hoe mba olona ohatranay itony. Ah. De tsy haiko de io zany izy mizesta zany izy eo an, hoe manana fiara. Ah. Zesta, hoe manana fiara hono izy io izy io an. Io le bandy. Io izy io. Dia olo, tony olo tony zany an, dia vonona hamono tena hiady ho an'i Ravalomanana. Ravalomanana tranquille fotsiny izy, tranquille fotsiny izy an, maniraka fotsiny izy dia dia mivovoa daholo reto. An. Dia itony zany le olona vonona ny hanompo olona hatramin'ny hatramin'ny farany, itony olo itony. An, io izy io, io izy zany bogosy be zany. Io izy zany bogosy be zany. Dia lasa. Tsy haiko iza loatra ny vadiny io fa grave ihany hoe ohatr'izany ve ny toe-tsaina. Dia io zany tsisy fanehoan-kevitra na ny iray ao a. Zavatra nazavaiko hoe zo ny tim a. Tsy manana ideologie politique fa manompo an-dRavalomanana daholo izy manakavy a. Ravalomanana no tompon-teny. Tsy maintsy Ravalo, tsisy primaire zany anaty tena. Dia lazainy fa manaratsy zany mpikaramanady izy toy etoa. Dia tsisy afa-tsy attaque personnelle eo. Fa ny zavatra iombonan'ny retraretra, zareo mpivavaka, ato izy milaza hoe lah inona moa zany tsy mpino hono an, manao tsinontsinona an'i Jesosy hono an, fa izy zany mpivavaka, mpivavaka izy an, de inona moa zany, manozona izy ato hatramin'ny taranaka, ozonina hoe ho kapok'i Jesosy, manao tsinontsinona zao de misy ny taranak'ialahy, hatrany amin'ny taranaka ozoniny an. Ozonina, tsy inoako ny cause lah maninona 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 de hoe be dia be zavatra teneniny ato. De io zany itovizanareo rehetra kristianina io. Kristianina izy, milaza fa kristianina izy io a. Milaza kristianina izy io a, nefa ambony aminy a ny fananana tomobile. Fananana tomobile ambony aminy, signe extérieur de richesse, richesse zany a. De avy eo an, ambaniny ny hoe ny tarehiko an, zay ny kianiny eo, hoe za ratsy an, de ambaniny an ny razako, hoe za andevo. De zay le efa teneniko hoe potehan'le kristianisma le toe-tsaina maha malagasy, le soatoavina malagasy, de zay no mahatonga an'izay. De nefany an, de ataovy zavatra. Ino raha mba nividy tôbila vaovao? Za nge ka nividy tôbila vaovao taloha e. Ay. Mividy tôbila vaovao, lazaina hoe occasion d'or ny an'lah, fa io zany arakaraky ny ilànao anazy io, fa tsy hoe andeha hanindry olona mba zay lazain'olona fa mpanana zany raha manana tôbila aminy, aminy zany de mpanana, nefa nareo raha mijery ny sariny teo rehetra teo a, tsisy mba nanao vakansy mba nandeha tany New York na Miami ohatran'ny nataoko a, Los Angeles, any am i Norvège, any amin'ny Thaïlande, retraretra any, tsy ary nandeha mihitsy izy amin'io, fa ny azy zany tôbila be zany ny azy ny manam-bola, de nanana ty aho taloha. Fa tsisy ilako an'izy de andraso e, aiza moa izy teo? Avy nanana an'io 4x4 io aho de nividy an'ity Hyundai kely ity. Inona ny antony? Satria eo akaiky ity mpandeha zany miasa de 5 minutes mandeha any am-piasana, ataoko inona moa tôbila be nefa i tôbila io any amin'ny inona moa zany 40 000 ny vidin'io vaovao, 40 000 euros. 40 000 euros a, ny entretien io a, tsy maintsy any amin'ny concessionnaire, vola be zany, vola be, nefa atao inona nefa za miasa alina. De ny ilako an'ity a, de rehefa mandeha miantsena fotsiny aho, de mandeha amin'ny entraînement nao volley, de zay. De atao inona moa tôbila be? Izay fitiavana ny bandy gasy hoe za fa manam-bola be satria manana tôbila. Ambany be zany e, faible be zany. Fa za zany io tôbila kely io a, ny tômôbilako a, fa ny tranoko a, villa. Jerenareo misy rano ty a, de mitsaka amin'ny tetezana, ty rehetrarehetra iny zany a, inona moa zany e, villa nipetrahako. De aleoko mipetraka amina chalet, mitokana tsara, misy firy efitra, de tômôbila kely tsy maninona, satria zay ny priorité aminao hoe ny confort zany aloha no jerenao a. De avy teo a, de nividy an'ity Dodge ty, occasion io, tena efa occasion, inona moa zany, fatifatina tômôbila, ie, fatifatina tômôbila io fa jereo ny trano ipetrahako, misy terrasse, misy ny rehetrarehetra, ny confort, satria ny tômôbila tsy ampiasako hoe inona ary ilako ny tômôbila ein. D'ailleurs Hugo, raha ohatra za lazaina fa mpanasa vilia, tsy manam-bola vidianana tômôbila, Hugo a, manam-bola be mihitsy Hugo satria olona ingénieur, ingénieur sortant inona moa zany, Centrale Supélec io, fa Hugo tsy manana tômôbila satria tsisy ilan'i Hugo tômôbila ao à Paris, vitany amin'ny métro sy ny bus ny fiainana rehetra ao a, de nefa izy manana permis satria ity tômôbilako ity, tamin'izaho nandeha tany namonjy mariazy tany, tany amin'ny Toulon tany, tômôbilako io plaque suisse io a, de tonga any aho de hoe hoeto lesy e, de indraindray a le sipany no mitondra tômôbila, indraindray izy mitondra tômôbila, manana permis izy a fa tsy manana tômôbila satria tsisy lany tômôbila ao Paris. Fa tsy hoe rehefa tsy manana tômôbila dia tsy manam-bola fa arakaraky priorité ilana amle fiainana io fa tsy takany atidohan'le le Michel manko no tena anaran'le ry fa tsy i Kelly Jean io Michel no tena anarany ary mbola livreur le ry taloha teny bandy tao natao livreur le ry taloha de nangalatra de voaroaka le ry en tant que livreur, de lasa any Marseille any le ry, de any Marseille any lasa grutier, miasa amin'ny chantier zany le ry zany miasa any am'izao, fa en tout cas livreur le ry taloha ka normal any le niveau an'le de Hugo manana aiza moa zany ty tôbily ty io, mitondra tôbily izy a, rehefa tonga any a de mitondra. De ankoatr'izay a, de miteny le reo hoe elah mainty be, elah ratsy tarehy a, elah andevo zao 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 zao, de nefany a de inona moa ny olana am'zany raha ohatra ka raha mazaka sipa, mazaka japonaise, mazaka allemande a, aiza daholo ny tenisany, mazaka sipa manja be ohatry zao, ka atao inona moa zany na ratsy tarehy be ary, na mainty be ary, na andevo ary, de inona ny olana amiko raha ohatra mazaka sipa manja be ohatry zao? De d'ailleurs ny olona aty tsisy miasa loha amin'ny andevo sy ananao zany satria ny olona efa ambony ein, jereo tony a, ny olona efa ambony toe-tsaina, fa le gasy ny tonga andafy de tsisy fivoarana mihitsy. Fa jereo ny fiarahana amin'ny vazaha reo olo reo a, de tsisy mihitsy manana eritreritra hoe za andevo na ambany a, na za ratsy tarehy, na za mainty, fa za ngita vola. Reo olo rehetra reo tsisy mieritreritra an'izany, mpiara-manao volley, ny ao am-piasana, ny mpiara-mianatra, mpiara-miasa, tony zao isan-karazany, ty karana, ty avy any Serbia, ty sy tsy haiko intsony, de mandeha ny revy zao. Tsisy manisy olana mihitsy reo olona reo hoe mainty be za na ratsa na andevo tsisy mandre zany. Efa ny vazaha efa mihoatra an'izany e. Efa la efa nihoaran'ny vazaha zany fa i lery ambany toetsaina be ity de mbola mieritreritra an'izany rehetra zany. Jereo ny intégration any amin'ny sport. Reo tsisy miasa loha aminao mamainty anazy zany, tsisy miasa loha amizany, tsisy miasa loha aminao andevo zany. Raha misy miteny andevo zany aty a, aty Suisse tonga de migadra, migadra eo no eo, miteny hoe andevo anao, na hoe enao ratsy tarehy, anao zao be kibo ohatrany ataonareo isan'andro isan'andro ao, aty mampigadra zany, na hoe gidro sao sao sao, ambany toe-saina be, jereo, Russie preuve de misy manana olana amle za mainty na ny ray. Ny olona efa 2026 efa mivoatra be ny olona jereo. Karazan'olona firy zao. Jereo. Jereo intégration. De raha zany aza le ratsy, raha zany le andevo, inona ny olako amizao? Manana handicap amizany ve za? Nefa lery mpivavaka hono lery, kristiana hono lery, nefa hita lery tsy mety zany nanaovan'i Jesosy anazy raha zany. De iverenako a ato am lery ato. Nefa zao zavatra voamarika anareo a, de lery irery reo, lery irery a, tsisy namana, tsisy ninoninona. Ay, za koa zany efa tsy manambady, tsy manambady zany amin'ny alina ao. Io lery io, zao, zao lery. Nefa aiza ny fiainako? Participer amina olona mpandimany amaniny zany zao no tena dinihina. Tsy haiko nareo mahita an'izao beau gosse fa za aloha tsy hitako jereo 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 izy izy manambany olona be eo jereo de izy amin'io mba maka sary hoe de ny tour Eiffel za lazain'ny tanà fa ny tanà vao maka sary amin'ny tour Eiffel e hein. Ein, ny Taravo mbola vao tonga any Tour Eiffel de lery ao Paris ao io, ao Paris daholo daholo io, ny sary rehetra io. Zao lery. Tay be le toe-tsaina hoe efa mba andafy any reo de io de. Maha faible anazy ity sary ity, fantatrareo ity sary ity fa zavatra misy zavatra nimezina am resaka mpanasa vilia ny nitorako an'io an, de avadik'i lery hoe tampohany hono, tampohany hono, tampohany euro hono za. Ka ahoana moa ny tampohany euro anah nefa ny vao nivoaka ny euro tamin'ny premier janvier 1999 an, de vao voaka ny euro de efa nanana euro aho, efa firy zany, efa 30 taona mahery, efa presque 30 taona efa nanako euro de maninona zany tampohany euro, fa avadiny le izy mba ampitabataba an'ireto ino moa zany reto akamany reto, io de manao commentaire dolidoly. De bon. De ny zavatra tsapanareo an, zavatra tsapanareo an, zay tsapako, reo partisan tim reo an, reo an, tribaliste be, raciste be reo, mpanavakavaka be an, sady manambany firazanan'olona, zany reo, be dia be mihitsy zay atao compte vorondolo supprimer-ko sy tout et tout an, bloquer-ko an, fa reto tim reto an, manambady firazanan'olona be reo an, manavakavaka reo an, ary zay an. No tsy alana an-dRavalomanana any am la côte mihitsy. Zareo siora be zareo amin'iny Vakinakaratra iny sy Imerintsiatosika iny hoe Ravalomanana hoe tsy maintsy lany. Aleo handeha ny fifidianana. Fa ny zavatra siora am la côte tsisy mirevy an-dRavalomanana zany. Satria ny toetran'ireto bandy reto manavakavaka be reo, tsy tia côtier reo, tsy tia côtier reo. Ah manandevo olona reo. Ah. Ka raha za Ravalomanana amina partisan manahavaratra tony an, raha za izy eliminer-ko fa manimba an'le le inona moa zany le image le parti e, be dia be mihitsy ry zalahy reo an no manavakavaka tsy tia côté an, mieritreritra ny tena fa ambony, ry zalahy nge andriana angamba zalahy reto angamba zany an, satria zay andevo an. Nefa samy aty ihany. De za resaka fananam-bola zany an, tsy atahorako na ny kely hitako am'zao zao reviny zao zao. Ein, tsy hitanao mba nanao vakansy mba nanao inona, asa ty nahazo an'ity tôbila be ty angambany, izay ny azy no manam-bola. Fa ny olana am'reto bandy reto, bandy ny tim reto, mpanavakavaka tay be reo ah. De any amy la côte reo tsy mipasy mihitsy Ravalomanana zany, tsy mipasy mihitsy, satria le comportement manambany olona, manambany filazanan'olo ohatran'itony a, tsy tafavoaka sura daholo.